Amin'ny fiainana mandrakariva ny Hara-malala no azontsika mihaona toy izao fa mpizara mofon'aina mba ho hery ho anao, sakafom-panahinao koa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompontsika ary koa ny fitarihin'ny Fanahy Masina. Amen. Sabotsy 27 Janoary 2024, Ibanjinantsika ny hevitra manao hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Hanahantra Anao ry Andriamanitro Mpanjaka ô, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza Anao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe i Jehovah ka tokony hoderaina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy, sy hanambara ny asanao lehibe. Milaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsainiko. Ny herin'ny asanao matahotra no tenenin'ny olona, ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Hanonona ny fahatsiarovana be ny fahatsaranao izy sy hihoby ny fahamarinanao. Amen. hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra fahazavana ho anay Ianao, ary Mpanazava anay ihany koa. Mankalaza sy midera anao voninahitra sy anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandalo koa eo anatrehanao. Miaiky ho fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay sy havaozanay amin'ny finoana Anao Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy, ilay Tompo sy Mpamonjy anay, no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko fahasivy, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha nandalo Jesoa dia nahita lehilahy jamba ary tsy fony vao teraka. Ary ny mpianany nanontany azy hoe, Raby ô, iza moa no nanota, io lehilahy io va sa ny ray aman-dreniny, no dia teraka jamba izy? Jesoa namaly hoe, Tsy io lehilahy io no nanota, na ny ray aman-dreniny, fa hanehoana ny asan'Andriamanitra eo aminy. Isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka ahy, raha mbola atoandro, avy ny alina ka tsy mahazo miasa ny olona. Raha amin'izao tontolo izao aho, dia fahazavan'izao tontolo izao. Rehefa nilaza izany izy, dia nandrora tamin'ny tany ka nanao feta tamin'ny rora, dia nahosiny ny masony ilay jamba. Ary hoy izy taminy, Andeha, sasao ny masonao any amin'ny farihy Siloama, izay atao hoe raha adika, Nirahina. Dia lasa izy ka nanasa, dia niverina nahiratra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra be voninahitra tokoa, ary te haneho izany mandrakariva eo amin'ny fiainanao. Nofonaina raintsika teo a, Jaona toko fahasivy, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito, dia nilaza ilay lehilahy teraka jamba ka nampiaratin'i Jesoa ny masony. Milaza fa Jesoa Kristy fahazavan'izao tontolo izao, izay maneho ny asan'Andriamanitra. Maneho ny asan'Andriamanitra. Dia hoy ny andininy fahatelo voalaza teo, Tsy io lehilahy io no nanota, na ny ray aman-dreniny, fa anehoana ny asan'Andriamanitra ao aminy. Teo amin'ny firenena tatsinanana ry havana, ny aretina fahajambana dia mety ho avy amin'ny iray amin'ireto, avy amin'ny fahotana talohan'ny nahaterahana, avy amin'ny fahotan'ny ray aman-dreny, na koa avy amin'ny fifandraisan'ny ota sy ny aretina. Nodisoin'i Jesoa Kristy izany, ka nambarany fa misy asan'Andriamanitra tiany haseho. Araka izany, tsy voatery hisy fifandraisany ny ota sy ny aretina, fa ny fisian'ireny kosa dia tranga fanararaotra ahazoana maneho ny fahasoavan'Andriamanitra. Noho izany, manoloana ny aretina sy ny olana mahazo ny olona, dia tokony mitodika amin'Andriamanitra izy. Amin'ny alalan'ny finoana an'i Jesoa Kristy, dia ho sitrana sy ho afaka amin'izay mangeja azy izy. Zava-dehibe izany ry havana. Ny azontsika mahafantatra izany ho an'ireo olona marary ka izay mandray an'i Jesoa Kristy, mitodika eo amin'i Jesoa Kristy mandrakariva ka anehoany ny voninahiny amin'ny fanasitranana. Fa izao koa, Jesoa Kristy fahazavan'izao tontolo izao dia mizara fahazavana, mizara fahazavana. Dia lasa izy ka nanasa dia niverina nahiratra, ny andininy fahafito. Rehefa avy nandrora tamin'ny tany Jesoa Kristy ka naniraka ilay jamba ho any amin'ny farihy Siloama hanasa ny masony, dia nanatanteraka avy hatrany ilay jamba. Izany fankatoavana ny tenin'i Jesoa Kristy izany ry havana dia midika sady ho fananana finoana. Tsy ny fanaovana feta nahosotra tamin'ity mason'ny jamba no nampahiratra azy, fa ny fankatoavany ny tenin'i Jesoa Kristy. Araka izany, ao anatin'ny aretina sy ny olana mahazo anao, dia araho izay ambaran'i Jesoa Kristy aminao, dia hahazo fanasitranana sy vahaolana amin'ny fiainanao ianao. Aza mitady fahagagana vao hankatò ny tenin'i Jesoa Kristy, fa ankatoavy aloha tenin'i Jesoa Kristy, dia hahita fahagagana sy handray famonjena avy Aminy ianao. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny fonaina nomenao, izay milaza fa Jesoa Kristy no fahazavan'izao tontolo izao, izay maneho ny asan'Andriamanitra. izay zarainy amin'ny hafa ihany koa. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, iasao ny nosinay, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Vahao ny olana mangeja anay. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, fianarana, fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia toy ny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, efa nitsangana tamin'ny maty ary efa nampiandry anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, Hohamasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny hijanona tondro anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka nanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.